Hovonjeko izy ka ho afa-mandositra. Hanandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria malala ny anarako izy. Salamo faha-91, ny andininy faha-14. Izao no lazain'ny dikanteny katolika momba io andininy io, Nafaka azy aho, fa niraiki-po tamiko izy, hiaro azy aho, fa malala ny anarako izy. Ny dikanteny iombonana eto Madagasikara kosa manao hoe, Hoy ny Tompo hoe, Nifikitra tamiko izy, ka hovonjeko. Arovako izy, satria miaiky ahy ho Tompo. Salamo anisan'ny tsaroana sy tsy afaka am-bavan'ny kristianina maneran-tany ity Salamo faha-91 ity, satria manome toky sy antoka ny amin'ny fiarovan'Andriamanitra eo anoloan'ny karazam-pahoriana, olana, aretina, voina, geja sy ny sakana samihafa. Zavatra roa monja no singanintsika momba ny Salamo faha-91. Ny voalohany dia tsy voalaza mivantana eny amin'ny fanombohany hoe nataon'iza io salamo io, fa nararaotra ho ahy sy ho anao izany ka avereno soratana amina taratasy hafa dia asio ny anaranao. Averimbereno mba ho tadidy tsara avy eo. Ny faharoa kosa dia eto amin'ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16, ny valinteny nataon'Andriamanitra amin'izay niantso azy. Tsy iza akory izany fa ireo rehetra izay niraiki-pitia aminy, miraiki-po aminy, mifikitra aminy. Koa fotoana izao hilazana mivantana amin'Andriamanitra hoe, Tompo ô, tiako Ianao. Andriamanitra ô, ny fitiavanao ahy no nialoha ny fitiavako Anao, ka tiako Ianao, Tompo.